Be Mistery. Tantara nosoratan'i Ventsiniarilala. Mpilalao ny tantara. Rakoto, Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Sy Faniry ary i Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Be Mistery, fizarana faharoa, tantara notontosain'i Maningotra. Ka ity le kiaky be be mpampitahotra iny da soloy fa hita ala androany. Hita fa ito ny fanafiny. Iny an'lah e. Manta. Fa maninona nataonao an'izao ramose a? Mbola ampiana, mbola ampiana. Fa inn ty mahazo anao e? Za nanina anao? Milamina aloha anao ramose azafady e. Eo ialahy dia mody fanina eo indray a. Mbola mody fanina a. Elah anie no namono an'io vadiko io e. Eo elah no mody manetsi-keloka mody mamangy miaraka amin'ny fokonolona eo. Tsy vanona rangahy lahy, tsy vanona. Aa, tena ok zao ramose a! Tsy nahavita an'izany aho. Za ve dia hahavita an'izany hoy ianao ka? Olona efa osa dia osa zao aho ve dia mbola hahavita an'izany ihany? Mba sanatriaviko re zany ramose a! Orikaky a, orikakin-doso ty a! Dia mbola sahy mandainga eo ihany lahy? Mijanona ny manaraka! Ino hoa? Rapiana! Ok re ramose marina. Ok zay ry dada fa ho maty eo nge io olona io e! Ok zay. Aleo ho faty any ity fa tsy rarahako a! Idio any io ingahy sefo a! Sao dia maty koa io a! Idio any io. Io no efa nampihorohoronay vao tonga teto zay. Noho izany dia io izany no namono ny vadiko a! Idio any io. Milamina hoa ianao ry dada a! Efa nentin'ny sefo izy dia mitonia amin'izay ianao. Tena mandreraka lesy iny raolona ka! Halako iny fa tena mpamono olona lesy iny ry Efa tafita. hoe ok izay hoa! Humm, efa tsara levenana moa izany neny e! Enga anie ka ho lasa amin'izay ny ratsy rehetra. Fa rehefa nieritreritra hoa za ry dada sy koloina, maninona hoa raha mody amin'izay tsika e? Mitahiry fahatsiarovana ratsy ho antsika fotsiny mantsy ity trano ity. Sa ahoana hozy nareo aloha e? Za koa aloha tena miombon-kevitra amin'i Tafita e! Tena sady tsy te ho faty eto koa aho. Tena aleo mba mody mihitsy fa tena tsy mety intsony reto ny mijanona eto a! Tena marina e! Tsy mbola misy mody izany eo e! Aleo aloha mijanona herinandro aty tsika, amin'izay manko no ahitantsika raha mbola misy manakorontana ihany tsika na tsia e! Fa inoako aloha fa tsisy intsony izany satria le olona aza efa nigadrako. Humm! Ikaky ve? Eny oa! Za anefa ry dada dia sahy miteny aminao a! Fa tsy iny olona iny mihitsy no nahavita an'izany. Zany ve? Olona efa antitra be iny ve ry dada dia mbola hahavita an'ireny ozy ianao a? Dia tamin'ny fomba ahoana koa moa izany nidirany tato an-trano sy ny nahafahany nanao an'ireny? Aory ry tafita. Olona mpilalao ody anie lty iny e! Sao dia adinon'lah ry zany? Inona no tsy ho vitan'ny odiny? Na mamorika olona na manao maso be tsy mahita, vitany iny daholo. Tena mbola tanora fanahy marina ialahy an! Tsy mahafanta-javatra mihitsy. Fa ahoana akia ry Koloina? Ahoana lty? Raha araka ny fandinihan-drian'ilay olona ve mety ho lehilahy ilay izy sa vehivavy e? Sa tsisy namantarana azy mihitsy? Amin'ny alalan'izay manko no ilazana na hoe tena ikaky tokoa na hoe olon-kafa ilay izy. Tena tsy tsikaritro tsara aloha e! Fa izy an, nanao akanjo fotsy lava be izay, dia nanao capuchon koa. Ny tarehiny moa izany mitovy amin'ireny rangotorona amin'ny film ireny mihitsy. Ie, sady amin'izay an, manao saron-tava ry zareo. Dia nisy zavatra nataony tamin'ny vavako izay dia tsisy tsaroako intsony. Fa iny izaho nifatotra tao amin'ny douche iny aho vao nahatsiaro saina. Hum. Hitan'ny lahy tsara izany ry Tafita a! Olombelona izany fa manao saron-tava fotsiny. Resaka fotsiny izany hoe matotoa hoe angatra e lolo izany. Ary inoako fa tena ingaky mihitsy izany ity e! Hum, ka raha izany ara dia aleo tokoa aloha izany tsika mijanona herinandro aty aloha ahitana an'izay tena marina e! Raha hoe mitombina tokoa izay tenin'i Dada. Izany anie hoa e! Dia ampirimo tsara aloha ireo pneu vao novidintsika ireo an! Rehefa handeha mihitsy tsika vao apetaka sao dia hisy hamaky eo indray! 98.8. Fa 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 izy io iza koa io mandehandeha eraky ny trano io e? An? E! Fa fa iza ianao e? Tena tsy mamaly akory izy. Tena ilay olona nolazain'i Miangola sy Clown io raha izao paozipaoziny izao an! Dia tsy hikaky izany ilay izy fa olon-kafa mihitsy e! Oay le ty! Tena mangovitra koa anie za zany e! Iny fa manatona aty! Aa! Mifona e! Mifona fa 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 iza ianao e! Dia maninona izay no ataonao an'izao e! Ka kay! Ay! Maty aho! Dada a! Ô ry dada a! Voay moa ry dada a! Ny aza hitako marina ka efa maty ko! Sanatria nge izany fa nisy inona indray ary tato e! Sanatria ka tonga tao amin'i dada indray ve izany le olon-doza? Aza dia miteniteny foana ry ry Tafita! Dondony mafimafy ihany aloha sao mbola resin-tory fotsiny izy e! Ny salle koa dia efa lasa lavitra be ka! Fa inona ity mampitabataba anareo reto e? Midira nareo aty e! Dadou! I Dada, nareo koa rangahy dia tena efa manao izay hahatapaka ny lalan-dranay mihitsy ka! Zany izay raha tsy efa nitebiteby sy nihevi-dratsy mihitsy teto. Hay ianao ka natory maraina fotsiny. Tsy fombanao koa moa ilay izy dia tena tsy ohatran'ny tsy nahazatra anay ka. Hum, aza be resaka eo nareo fa midira hoa nareo aty. Midira aty. Dia jereo io. Jereo ireo soratra amin'ny rindrina ireo, haingana nareo, jereo ireo. Soratra? Soratra inona izany ry dada? Aiza izany? Andriamanitra ô! Fa, fa toa soratra amin'ny rà ange izy izany e! D'iza nanao an'io ry dada? Iza nanao an'io ahoana e? Vakio aloha ilay soratra e! An! Omeo ny zanakay ny anjara lovany, aina solon'ny aina an! Tena tsy azoko koa nge izany e! F'inona ny dikan'izao e? Dia iza koa no nanoratra an'ireo? An! Afaka mba hazavainao ve izao ry dada? Inona ny zavatra nitranga tato? Eny ho'ako! Fa nisy inona tokoa tato ry dadatoa a? Zao no izy e, tonga tato le zavatra alina e, tena tsy le rangahy iny tokoa le izy fa zavatra hafa mihitsy, matotoa na na angatra angamba iny e. Matotoa na angatra? Eny oa. Ary le teny ahoana no dikany aloha fa tsy azoko mihitsy e, ahoana ny dikan'io? Ka tsy tsy haiko e, za koa aza tsy mahalala izay tiany ho lazaina ko. Ah, amboary daholo ny entana rehetra dia Aleo mody fa tena tsy milamina mihitsy ity trano ity raha izany ka. Aleo aloha andeha hametaka vetivetika an'ilay pneu e. Ho ringana ho faty eto nge tsika mianakavy e. Tena izaho mihitsy lesy a! Ny hevitr'i Dadatoa indray izao no tsy hay hoe ahoana. Aa aleo rahampitso vao mody fa mbola misy zavatra karakaraiko kely androany e. Vita izay dia mody avy hatrany tsika. Eny indray arako. Oay le ty e! Tsy tsy mety mivoha anie ty varavarana ty e! Fa ahoana koa ary ty e? Sanatria ka nisy nanidy avy aty ivelany ve? Ahoana ary? Dia iza anefa no nanidy azy raha izany e? Ary ary le olona azy ty ato amin'ny efitranoko ty ko! Oay! Tafita sy koloina! Tafita sy koloina a! Vahao ty fa maty ato aho e! Tonga ato anie ilay izy e! Vonjeo aho! Vonjeo! Aa aza manatona ahy ianao e! Fa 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 iza ianao e! Vonjeo aho a! Aa mifona e! Mifona e! Aza vonoina aho e! Aza vonoina aho a! Toheriko rangahy ty fa izay alehany any alehany a! Dininy an'lah! Oay ty! Tsy voa akory ka! Fa aiza ity toerana misy ahy ity e? Iza koa no namatotra eto? Fa iza ity olona manao akanjo mainty be manoloana ahy ity ary? Aa! Tena ilay olona tonga tato an'efitranoko ity ka! Niova akanjo fotsiny izy. Ahoana ary izany e? Tsy fantatra ny endriny satria manao an'ireny masque mampatahotra be ireny izy. Andraso aloha. Kay! Kay! Ny vavako koa moa mifatotra dia tsy afaky ny hanontany azy akory ako. Raha izao fijeriko azy izao aloha dia lehilahy io e! Io izany no namono ny vadiko raha azoko tsara. Hein! Aza atao afaka eto anie aho fa dia hahita amiko ialahy e! Aiza ary ity toerana nitondrany ahy ity e? Toa mbola tsy fahitako mihitsy. Ambany rihana aloha ny fijeriko an'ity misy anay ity satria misy plafond sy varavaran-tohatra eo ambony io e! Efa vitako ny sakafo a! Afaka mihinana amin'izay tsika. Miandry an'i Lasy Dato fotsiny sisa. Ny vava hihinana sisa moa izany fa efa vonona daholo ny sakafo matsiro rehetra e! Ho avy akia! Aleo aloha hamoha an'i Dada. Sa efa taitra izy? Oh! Mbola tsy nahita azy teo mihitsy aho an! Mbola matory indray angamba izy ko! Andrasako ao amin'ny efitrano fihinana izany nareo e! Aza ela fotsiny azafady fa za zany efa noana be ka! Vetivety akia izay dia tonga eo e! Oadray! Ary efa tsy mihidy intsony koa nge ny efitranon'i Dada izany e! Efa nifoha izany izy raha izany ko! Ry lanitra ô! Toa mikorontana be ato izany! I Dada koa toa toa tsy ato! Fa nisy inona ary? Dia lasa aiza koa Dada e? Dada! Aiza ianao e? Ô ry Dada a! Fa misy inona ato ry Tafita no mitabataba be ohatr'izany ialahy? Ka tsy ato ange ry Dada ry Koloina e! Fa tsy ato ahoana koa Dadatoa e? Jereo koa fa mikorontana be ny trano. Tena nisy ady tato ka. Raha izao fijeriko azy izao aloha an! Dia sanatria ve ka maty Dada sa nisy naka an-keriny e? Sanatria kosa lesy izany an! Tsy maty izany Dadatoa ka! Sady raha nisy naka an-keriny sy nisy ady ve izany tato dia tsy tokony ho henontsika hozy izy elah ka! Sady ny varavarambe aza anie mbola nihidy tamin'izaho nivoaka maraina teo e! Ka nankaiza fotsiny ary izy e? An? Sady tsy mbola nahita azy nivoaka tany ivelany tany izany mihitsy aho a! Dia lasa aiza tokoa ary izany Dadatoa? Dia inona loatra ary izany ny misterin'ity trano ity raha tena very tokoa Dadatoa e? Aleo ary aloha k'aloha naneraky ny trano sy ny any ivelany fa sao mba any ihany izy ko! Sendra hoe tsy mahatsiaro tena any fotsiny ohatra. Ka andao ary izany samy hikaroka aloha tsika sy elah ka! Viva 98.8. Vao maika nahafaty ity eto ambony latabatra ity marina. Dia noesoriny daholo koa ny fitafiako tety an-koditro. Tena miboridana tanteraka zao. Fa inona ara no tian'ity olona ity atao e? Dia iza koa ity? Andriamanitro ô! Tena tsy kaiky aloha ity fa olon-kafa mihitsy e! Satria mbola tanora be ny fijeriko azy. Mbola mijoro tsara izy sady tsy manjokoatra mikaky. Humm. Ary misy taratasy nasehony ahy iny. Inona hono izany soratra izany? Andraso hoe. Izay nivadi-pitokisana tsy maintsy vonoina. Kay marina. Loza ity. Tsy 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 azoko izany. Eny fa ny vahiny kosa mifatotra amin'ny vavako. Fa fa iza ianao e? Ha? Vahao ny fatorako fa aza ataonao an'izao aho a! Kay! Ay! Maty aloha ity e! Aa! Oka hoa! Aza loza ity! Aza rasarasaina ny antso toy izao a! Ay! Marary ny fony e! Maty aho! Maty aho an! Vonjeo e! Vonjeo fa maty e! Telo andro androany izao no mbola tsy nahitana an'i Dada. Tsy hay na efa maty na mbola velona ihany. Tsy mbola nahitana mangirana ny mpitandro ny filaminana. Fa dia aiza loatra ary izany Dada e? Raha nisy namono aiza ny fatiny? Raha nisy naka an-keriny, maninona no tsy mbola nisy niantso foana tsika hatramin'izao? Tena mahagaga mihitsy lesy ka. Dia tamin'ny fomba ahoana koa izany no namoahana an'i dadatoa tao amin'io efitrano io raha tena nisy naka an-keriny tokoa izy ka? Ny varavarambe mivoaka any ivelany manko nihidy avy aty anatiny. Ny varavarankely rehetra koa ohatr'izany ihany. Nefa dia tena nahagaga fa tsy hita fotsiny tsotra izao dadatoa. Humm. Dia mbola misitery be akia izany e. Dia sanatria ve ka misy matotoa na angatra tokoa ity trano ity e? Tena tsy hay intsony lesy a. Dia iza izany no naka ny tady e? Tena tsy haiko lesy a, fa tena tsy afeniko an'lah aloha a. Fa za io tena mino hoe fanahy ratsy no naka azy tao e. Ary le zavatra nanidy atao amin'ny douche sy namono an'i nenitoa iny ihany no mety naka azy. Hum. Za aloha dia tsy mino an'izany resaka matotoa sy angatra ary lolo izany e. Ka inona hozy elah ka? Fa ny ato an-tsaiko izao dia olombelona nanao an'izao sangy ratsy izao. Sady aiza koa misy matotoa sy angatra manana saron-tava izany akia a! Tsy ndry anie moa miteny hoe manao saron-tavany ohatran'ny rongo tongorony ireny ilay izy a! Hum. Midika izany fa olombelona ihany ilay izy. Ka olombelona iza ary izany hozy elah e! Le rangahy nilaza faminaniana tamin'i Dadatoa ve? Nefa izy aza efa amidy any am-ponja amin'izao. Ah, ka tsy ny rangahy mihitsy aloha ka. Olon-kafa mihitsy no mahavita an'izao fa mbola tsy fantatra hoe iza. Mety hoe tsy tia vahiny tokoa ve ny olona ety dia izay no anaovany antsika ohatran'izao e? Za manko mandinika hoe toa tsy vitan'olona iray mihitsy izao zavatra izao fa tsy maintsy olona maromaro no miaraka manao an'izao an! Ary maninona moa lesy elah raha miresaka amin'ilay rangahy iny any am-ponja any a? Anontaniana ihany izy sao mba fantany ny olona nahavita an'izao ko! Sady rehefa nandinika an'ilay resaka natao mantsy aho an, dia mahita hoe olona manana fahitana tokoa iny rangahy iny. Anontanio azy koa lesy sao mba hitany ihany ny misy an'i dadatoa! Eny e, efa tena nieritreritra an'izany mihitsy aho. Fa zao, alefa rahampitso ihany aho dia ho any hiresaka aminy. Mety izany. Poa! Poa! Tena tsy mampino iny fahitana naseho alina iny. Hay olona tsy lavitra azy ireo no nahavita an'izao habibiana izao. Olona taranaky ny mpifatotra amin'izy ireo ihany. Kay! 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 Te hino an'izany ve anefa ireny raha hilazako ny marina ka? Humm! Aoka izay Zanahary a! Aza atao mahita fahitana toy ireny intsony aho fa lasa mampidi-doza ahy. Zao ve ny vokatry ny filazako ny marina? Dray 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 dray! Aleo tsy misy e! Reny ary zareo nilazako ny marina tsy nino akory ko! Maika fa iny zavatra hitako alina iny! Hay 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 hay! Za koa tsy manana porofo amin'izany e! Tena ahoako izay marina e! Mahafinaritra akia izany ato ambany zavoka izany ko! Mangatsiatsiaka mahafinaritra ery ko! Aiza ho aiza amin'izany ny rivotra any Antananarivo? Eny hoa letsiko! Tontolo ambanivohitra mihitsy anie no tena mahafinaritra ny tena marina e! Verezany lavitra be mihitsy aloha raha izany Antananarivo izany amin'ny resaka rivotra madio e! Mampitovy lakana aman-jahatra tsika raha hampitovy an'ireo. Humm, amiko anefa raha anaovana vakansy izy dia mahafinaritra. Fa raha itoerana kosa aloha ein! Tena tsy mety amiko aloha e! Tsy tamana aty izany aho. Toerana tsisy jiro sady tsisy sipa mizesta hanitona. Eny e! Ohatran'ny tsy mahatamana mihitsy e! Za nefa tena tia raha mipetraka aty. Raha tsy ato amin'ity tanàna be mistery sy mampatahotra ity koa aloha e! Fa nga elah tsy handeha ho eny amin'ilay rangahy be indray androany e? Toa lozan'lah maka aina eto ambany zavoka eto fotsiny indray manko! Hum, aleo aloha maka aina kely dia avy eo aho makeny e! Oay! Inona? F'inona koa izany zavatra mitete amin'ny lohako izany e? Aiza? Marina mafy tsy taimborona izany. Nefa toa mbola misy miraraka ahy nge izany e! Mba vorona be tay koa izany ko! Diso voky loatra angambany dia aty amin'ny lohako aty mihitsy no anariany ny malotony ko! Fa toa tena orokoloina! Tena raha mihitsy e! Raha? Fa raha ahoana koa e? Dia raha haninona e? Tsy haiko. Ao e! Andriamanitra ô! Loza! Fa misy fatin'olona mihantona indray ve eo ambony zavoka ao ry Koloina? Aiza? Jereo ity izy raha tsy mitete rà be mihitsy ko! Andray! Sady toa miboridana be ange izy izany ary tafita sady voarasarasa be ny vatany manontolo e! Dia dia fatin'iza indray izany io? Ah, ry Tafita tena mba marina mafy tena mahatahotra aho ka. Koloina, Dada io e! Fatin'i Dada io! Dada, iza loatra no nahavita an'izao e? Tena i Dada io an! I Dada io! Dadou! Tena Dadou marina io ry Davida! Zay vao tena samy kambotintsika ry Davida! Iza intsony izany ny hantahatantsika? Tena very Tena tsy rariny intsony koa izao! Very tsika e! Very tanteraka! Ahoana e? Manao ahoana ianao ry Kaika? Salama tsara? Nanao ahoana se? Inona kay mbola alehan'i se aty? Handatsa olo tsy meloka akory? Aa! Efa ampy azy ry se ka aza ampiana intsony a! Miangavy anao aho. Ho zakaiko izao na dia tsy meloka aza aho. Tena ifonana re ry Kaika a! Tena tsy meloka tokoa ianao. Zao aho vao nino fa tena tsisy idiranao tokoa ireny rehetra nahazo anay ireny. Maty koa nge dada e! Tanteraka daholo ireny zavatra notantarainao ireny. Diso re zay ka dia miala tsiny ry Kaky a! Andriamanitra o! Zay ary ho alefa ny lazaiko. Tena loza ity marina. Ary aza matahotra anie fa efa mikarakara ny famoahana anao ato aho. Tsy mety aminao mantsy ity toerana ity satria tsy olo-meloka ianao sady mila miresaka maharitra aminao aho raha ny tena marina e. Diso re izay ry Kaky ka dia mbola mamerina ny fonana aminao aho. Hay! Misaotra indrindra leroa. Ho tahian'Andriamanitra anie sy amin'izay zavatra ataony sy amiko izay. Fa hono hoa, Inona no tianao resahana amiko? Momba an'io trano io sy ny misteriny re ry Kaky e! Dia ny antony nahafaty azy mivady ray aman-dreniko. Mino aho manko fa mety ho voavalinao izany. Mety nasehonao tamin'ny alalan'ny fahitana ihany koa. Eny ary, ataovy izay hivoahako ato. Rehefa afaka ato aho dia miresaka tsara tsika sy e! Betsaka ny zavatra naseho ahy ho lazaiko amse daholo izany fa tsy misy afeniko amse na dia kely aza e! Mila mahalala ny marina koa mantsy e! Humm, eny ary e! Ary aza matahotra anie ry kaiky fa androany ihany ianao dia afaka mivoaka ato fa tsy miandry ela akory e! Hay! Viva 98.8. Humm de eto ary ny fanazavanao ze zava-pantatrao fa mihaino anao ary kaky a! Tena efa te handre mafy ny zava-miafin'io trano io aho. Aza anafenana izay zava-pantatrao mihitsy ary kaky a! Indrindra moa ireo zavatra naseho anao. Humm. Izao ary e. Izay fantatro ihany aloha no lazaiko amin'ise fa tsy afaky ny handainga amin'ise aho. Ary aza manahy hoa se fa ho lazaiko daholo izay fantatro rehetra. Voalohany dia izao, tsy mpirahalahy akory Radera rain'se sy Rado rain'ny tovovavy miaraka amin'se io. An? Ahoana tsara hoe ry kaky? Inona izany zavatra lazainao izany e? Izany no marina e! Ny zavatra tena tsy mampino ahy izany teneninao izany an! Mpirahalahy dada sy dadan'i Koloina ka! Dada faranay ny dadan'i Koloina. Izany hoa no izy. Mpinamana tsy mifankafoy hatramin'ny fahatandroany izy mirahalahy ireny. Taty aoriana dia nifanao fati-dra izy mirahalahy ka vao maika lasa toy ny mpirahalahy mihitsy. Izy mirahalahy rahateo moa dia samy tsy nanana fianakaviana sy mpiray tampo na dia iray aza e. Faharoa manaraka izany dia izao, io trano ivantananareo aty io dia Tsy anareo irery io akory fa mbola ikambanan'ny ray aman-drenin'io tovovavy miaraka aminareo io sy ny ray aman-dreninao. Andriamanitra ô! Zany no marina e! Tena marina daholo ve zany zavatra lazainao Eny zany ry hoa! Ikaky a? Eny hoa! Efa ela niainana tety amin'ity tanàna ity anie ry se! Rain'se no tsy nahalala akory. Nanangana an'io trano io izy mirahalahy ho fivantanana aty rehefa sendra mankaty toy anareo. Mbola nikambanan'izy mirahalahy io trano io sy io tany io e! Zany ve? Ie! Fa hono ary kaky? Ahoana izay? Misy idiran'izao fahafatesan'i dada sy neny izao ve izany zavatra tantarainao izany e? Satria nivadika ny rain'se. Nanao taratasy an-tsokosoko tany amin'ny dadanao dia nosoratany taminy irery io tany sy ny trano io na dia mbola nikambanany tamin'i Rado aza. Nanomboka teo no tsy nisy intsony fifankazahoana teo amin'izy mirahalahy. Tena henjana izany ry Kaky. Henjana mihitsy ka. Hum. Dia. Dia ahoana? Hay izany efa tsy mifankahazo dada sy dada fara ry Kaky e! Fony fahavelona fa izany hoe nafenina anay fotsiny izany. Tena henjana. Dia iza aloha izany no nahavita namono ny ray aman-dreniko e? Ny maty ho toa an'ny ray aman-drenin'i Koloina ve? Eo indrindra tsika izao ry zety a! Fa ahoana ry Kaky a? Eo indrindra hoa! Fantatrao angaha ilay olona? Tsy azoko mihitsy ialahy ity ka! Inona izany ilay antony mbola hijanonana aty? Raha tsy tapitra ho ringana eto ngamba tsika tsy fay ialahy a! Efa hita fa tanàna tsy milamina sy mampatahotra ity. Apetao rangahy ilay pneu dia ndao tsika hody a! Dadatoa koa tsinona efa voalevina ihany. Sady tsisy antony tokony mbola hijanonantsika aty intsony mihitsy. Calme aloha ndry ry Koloina fa inona ary ity a! Zao no lazaiko an-dry a! Efa manomboka fantatro ny marina rehetra, noho izany, aleo hiseho tanteraka ny marina vao mody tsika. Marina rehetra inona ihany izany e? Ka efa fantatro le olona namono an'i dada sy neny e! An? Ho tratrantsika izy androany dia zay tsika vao mody any Tana. Ary minoa an-dry fa anio alina ihany dia ho tratrantsika izay olona izay. Raha afaka bitsany tsika farafatarany dia efa mody any Tana. F'iza izany olona izany ry Tafita? Tsy angatra izany na matotoa ilay izy fa olombelona toa antsika ihany raha izany e! Dia iza koa izany izao no nahalala an'lah an'izany? Voalazan-dry tsara e! Olombelona tokoa ilay izy! Ary aza mainka ndry fa anio alina ihany izy izao dia ho fantatry-ndry hoe iza marina ilay olona! Ary raha hoe iza no nahafantarako an'izany, aleo aloha mba tsiambarateloko fa rehefa tratra ilay olona, lazaiko an-dry ihany izany! Elah ty koa mamilafila a! Shh! Mba iza loatra re izany olon-doza nahavanon-doza izany e? Efa hoe milamina fotsiny hoa ndry fa ho fantatry ndry eo foana izy rehefa tratra e! Fa zao aloha an! Misy jus naturel nentiko ty de mba hosotrointsika fa tena mafana koa ny ely andro e! Hay, eto aty mihitsy ary aloha hosotroina fa za koa izany tena mangateta be mihitsy e! Oay marina! Vato mifatotra eto ambony seza aho. Ah! Fa ahoana koa izao e? Iza no namatotra teto? Dia ahoana koa no tsy nandrenesako ny famatorana teto? Ary, ary aiza tafita? Eh, hay taitra ianao. Tafita! Fa, fa ahoana izao ry Tafita? Elah ve no namatotra teto sa iza? Aza dia misangy ratsy letsy fa inona ary ity a! Elah ve adala e! Ze Voay a! filazanao ahy rangaha na adala na hendry tsy raharahako a! Tena za tokoa no namatotra anao teo ka! Ary efa fantatrao ny antony hanaovako an'izao aminao. Valifaty tamin'ny namonoanao ny ray aman-dreniko! An? Aza gaga sy taitra amin'izany ianao fa efa fantatro daholo ny marina rehetra e! Valio aho, any izy ireto masque mampatahotra sy akanjo fotsy be sy mainty be ireto. Hitako tao anaty entanao ireto ka aza mandainga mihitsy hoe tsy anao ireto. Humm, eh, anà daholo ireny e! Hay kosa, mazava loatra fa ianao izany no namono an'i dada sy neny. Fa dia nahoana loatra ry Koloina a? Inona ny antony nanaovanao an'ireny habibiana ireny? Dia iza koa no niaraka niasa taminao nanao an'ireny? Raha ianao irery manko tsy hahavita an'ireny izany mihitsy ianao. Ianao rahateo olona malemy tsy afaka mitsangana. Za tokoa no namono azy ireo e! Ny tena marina an! Nisy olona nasaiko namono azy ireo mihitsy. Ny antony? Satria ratsy fanahy loatra ny ray aman-dreninao ry Tafita! Ny vadim-pitokisana. Ny vadim-pitokisana ahoana e? Zany e! Sao dia le resaka tany sy trano zany? Dia ze resaka tany sy trano ve ry koloina namonoanao ny ray aman-dreniko? Zavatra diso dikany ohatr'izany e! Tany sy trano zany nge azo soloina fa ny ain'ny ray aman-dreniko nalatsako ao kosa tsy voasolo na oviana na oviana izany! Ianao no tena ratsy fanahy e! Tany sy trano ve? Ah! Tsy izany velively mihitsy ka! Mbola azoko noleferina raha izay izany foana! Antony hafa mihitsy no nahatonga nanao an'ireny. Hay! Ka lazao amiko ary hoe inona ny antony namonoanao azy ireo raha tsy izany ka! Hein! Inona? Nga moa tsy hoe efa fantatra daholo indray ny marina rehetra e! An! Dia tsy hitako hoe inona no mbola anontanitan'ianao anah indray. Efa vitako fotsiny ny valifatiko dia ampy ahy izay ry Tafita a! Na ho vonoinao aza tsy maninona mihitsy. Mbola misy marina tsy fantatro raha izany filazanao azy izany e! Resaka tany sy trano no fantatro. Hay mbola misy antony hafa? Ee. Aleo fa holazaiko anao ary e! Satria ireo ray aman-dreninao no namono an'i Dada sy Neny. Ah! Maninona tsara hoe ry Koloina a! Aza dia mifanendrikendrika ohatran'izany kosa ry Koloina a! Manana porofo amin'izany zavatra lazainao izany ve ianao hein? Tsy nahavita an'izany rangahy raha i Dada sy Neny a! Fankahalanao azy ireo fotsiny betsaka dia mamorona ianao! Tsy manendrikendrika izany aho e! Ananako porofo tsara izany! Alina talohan'ny nahafatesan'i Dada sy Neny a! Dia niantso ahy Neny. Satria izaho tsy tao an-trano tamin'io fa nanao vacances. Tamin'izay no nandrenesako ny namonoan'ireo ray aman-dreninao ny ray aman-dreniko. Tsy marina izany e! Mpandainga rangahy ianao a! Aa! Ka rehefa tsy mino ahy ianao dia jereo ao anaty finday-ko ao fa misy enregistrement ny appel nifanaovanay sy neny farany ao e! Heno ao daholo ny resaka nifanaovan'izy ireo. Tsy fantatr'ireo ray aman-dreninao akory fa niresaka tamiko neny tamin'io fotoana nidiran'izy ireo tampoka tao amin'ny neninay a! Ao ary hoe henoko izany? Io! Viva 98.8. Dia aleo eto mason'ny vadin'ilay eto mihitsy tsika no miresaka e! Ka ahoana lty Rado a? An? Ahoana? Hanaiky hanao sonia an'ireto taratasy ireto ihany ve elah sa tsia e? Taratasy milaza fa efa anay mivady tanteraka ny tany rehetra sy ny trano any ambanivohitra fa tsy hisy anareo tsony. Haingana resy elah fa tsy lozan'lah miondrikondrika eo fotsiny a! Zany mihitsy he! Hitanareo ty antsy be an-tanako ty? Asio sonia haingana ireo taratasy ireo raha tsy te ho lelako amin'ity antsy ity nareo mivady. Eto tsisy koloina hiaro anareo izany e! Araraotinay mihitsy izao fotoana tsy maha eo an'i koloina izao. Hum! Hanaiky hanao sonia ihany ve ianao nefa dia miandry atao an-keriny ohatran'izao vao manaiky e! Ha ha ha! Zay! Misaotra an'lah letsy a! Nefa aleo ampahafantarina an'lah ihany a! Fa tsy ny tany sy ny trano any ambanivohitra ihany no voasoratra ato fa hatramin'ny vola ikambanantsika any amin'ny banky koa. Azon'lah zany e! Azonay ny zavatra rehetra ry izy mivady a! Ty trano ty sisa no anareo. Ankoloana moa zany raha ny marimarina kokoa e! Ty trano ty koa moa fantatro koloana fa anareo. Ny sisa rehetra tsy mbola misy fantany. Noho izany dia tsy hieritreritra mihitsy izy fa zay no namono anareo mivady. Mampamangy any Ambondrombe any e! Veloma! Izay raha vita ireto e! Vita ireo. Fafao daholo aloha ny manodidina mba tsy hisy hanamarika hamantarana hoe isika no namono an'ireo an! Aza asiana dia tanana na dia marika kely akory ary. Ento ihany iny antsy iny aloha sao dia iny indray no hampidi-doza antsika eo an! Aa tsisy hamantarana antsika zany eo e! Ny aty koa ne efa mailo Radera e! Hay, andao haingana ary e! Andao hiarato sao dia hisy haka eto tsika ko! Andray dada sy neny. Hay ve nareo no namono azy ireo e? Tena tsy nampoiziko mihitsy. Dia resaka ohatr'izany ve ry dada sy neny no nanaovanareo an'izany zava-doza izany e? Tsy tokony nanao an'izany nareo e! Izao maty koa nareo. Mieritreritra nareo fa tsisy hahafantatra ny zavatra nataonareo. Adinonareo moa ilay fitenenana manao hoe ny marina tsy mba maty. Eh, dia anjaranao no mitsara ry Tafita. Raha ianao no teo amin'ny toerako, inona no nataonao kay? Namela azy ireo ve? Tsy te haka ny toeranao aho e. Inoako fa raha izaho no teo amin'ny toeranao, toy ny nataonao ihany koa angamba no nataoko. Dia mbola manameloka ihany ve elah? Ah, tsy manameloka anao aho e. Ary eo fa vahako ny fatoranao dia lazao amiko daholo ireo fomba rehetra namonoanao an'i Dada sy Neny. Tamin'ny fomba ahoana ry Koloina no nahavitanao an'ireny zavatra rehetra ireny e? Ary iza ny olona nanampy anao nanao an'izany? Tsy vitan'izany ihany anie no nataon-dry ray aman-dreninao ry Tafita fa mbola izy ireo koa no nikasa nandatsa-baratra teny amin'ny fasana tamin'ny fandevenana an'i Dada sy Neny e! An? Ahoana tsara hoe ry Koloina izany asainao milaza fa izy ireo koa no nanao an'izany e? An? Nga le varatra nilatsaka moa nisy sarin'izy mivady? Hitanao? Rehefa tonga tany an-trano izay aho, dia izao ny resaka henoko nifanaovan'izy mivady. Teo no nahalalako ny marina rehetra. Tena mahery vintana mihitsy ilay kala ratsy iny Raderaka a! Aizako varatra roa be izao ve no nasaintsika nalatsaky ranokombe taminy nefa dia tsisy nahavoa azy akory na dia iray aza? Ha! Fa iza loatra io sarotra vonoina ohatran'io e? Tena henjana mihitsy ko! Aa! Zay tokoa vao tsaroako ry Miangola a! Hay tokoa moa kay nasian'i Radodo varatra iny sipa kely iny tamin'izy mbola kely ko! Tsy hanakely amin'iny izany raha resaka varatra izany e! Iny no tena adinoko marina ko! Zany ve? Ieny oa! Tokony noteneninao koa izany dia tsy lany andro tany amin'ny ranokombe fotsiny tsika ka! Na nitady hevitra hafa namonoana azy. Ka efa hoe tsy tadidiko hoa fa le ramatoa ty koa zany tena tsy azoko mihitsy. Ianao ve tsy mahazo teny malagasy mihitsy e? Raha tadidiko hoe zany de mbola nandany vola sy fotoana nanao an'iny zavatra iny ihany koa tsika e! Aa! Dia inona izany no ataontsika hamonoana an'iny e? Efa nandamoka moa izany iny hevitra iray iny ko! Aa! Tena hitadiavo hevitra hafa mihitsy Raderaka a! Mila vonoina mihitsy kala kely iny. Aa aza maika aloha ianao e! Aleo aloha tsika mandinika tsara. Mila atao matotra tsara ny zavatra rehetra mba tsy handamoka sy hahavery volantsika fotsiny ramatoa ty a! Ha! Ary maninona moa raha tonga dia vitaina ohatran'ny ray aman-dreniny ihany iny dia vita e! An? Zany ko! Tsika koa ve dia handany fotoana be amin'io eto? Aa, tsy maintsy izay mihitsy moa no miainga eo e! Fa aleo aloha milamindamina kely fa vao haingana loatra anie ny nahafatesan'izy mivady ka sao hisy haharaka eo tsika e! Hay, izay izany ko! Ah, ny ray kosa dia vitan'i dada sy neny hatramin'ny fofon'ainao mihitsy ve? Fa naninona ary izy ireo no nanao an'izany e? Efa novonoin'izy ireo ny ray aman-dreninao dia mbola nikasa hamono anao koa ry zareo? Fa dia nahoana loatra e? Satria natahoran'izy ireo hahafantatra ny marina ihany aho aty aoriana e. Natoky azy ireo tanteraka anefa dia izao, nivadika ry zareo. Eh, te hanome rariny anao ny ary Koloina, nefa te hanameloka anao ihany koa. Tsy tokony vonoinao ange izy ireo fa notorianao fotsiny ohatra e. Tsy tokony nandatsaka ain'olona ohatran'ireny ianao n'inon'inona antony. Tsy azoko koa ianao. Eo ianao milaza fa tsy manameloka ahy. Zao indray ka lasa manome tsiny ahy indray. Ka rehefa nandinika aho dia hitako hoe tsy mety le valifaty mamono olona e! Famaizana hafa no tokony hatao, na hoe nitory tany amin'ny mpitandro ny filaminana dia zay. Ase. Marina anie izany lazain'lah zany e! Fa ty koa mbola misy zavatra tsy fantatr'elah. Odry. Fa inona ihany izany ry koloina a? Kay! Marary ary ny aty aza ataonao an'izao a! Kay aza sintomina voky ny aty fa marary a! Kay! Izao ny sahaza an-dry e! Ny tena marina tsy mila an-dry velona intsony izay mivady! Maharikoriko anay ny fahaveloman-dry sady manelingelina ny fahasambaranay fotsiny koa! Aty! Kay! Maty a! Fa misy inona ry nenitoa? Izay fotsiny e! Maninona ny ataonao an'izao? Za nefa naninona anareo e? Aty! Aty! Tsy te hanohatra anao aho maha olon-dehibe anao sy amin'ny maha fianakaviana iray antsika a! Aa! Tsy ilaina resa-be izany fa ny fahafatesan-dry fotsiny no ilainay sy Radera dia izay e! Tsy ilaina intsony ny fahaveloman-dry satria manakana ny fahasambaranay. Nenitoa! Atao an'izao no mety amin-dry e! Zao mihitsy! Adona amin'ny rindrina ohatr'izao! Aoka moa ry nenitoa! Matesa faingana any ity e! Nenitoa! Aoka ho afa maty aho! Tena ahoana loatra re ry nenitoa? Dia vitanao ve? Tena vitako mihitsy ry ty a! Hay! Nenitoa! Ary aleo velesina amin'ity ho faty any! Vitanao ve? Veloma e! Viva 98.8. Hay koa ve nisy an'izany e? Raha azoko tsara ange izany dia izay izany nahalasa adala anao iny sa diso aho amin'izany? Tsy diso ianao ry Tafita fa izay mihitsy no nahalasa adala ahy. Rehefa sitrana aho taty aoriana dia mody tsy nahalala zavatra mihitsy. Nefa raha ny marina dia efa niverina tanteraka ny saiko. Indrindra moa fa ny nanaovan'i Nenitoa ahy. Nisikotra foana Nenitoa hoe nisy zavatra tadidin-dry ve tamin'ny nahalasa adala an-dry? Fa novaliako izy hoe aa tsisy tadidiko mihitsy hoa. Hum, dia nino an'izany koa ve Neny? Ie. Dia izao ny fomba namonoanay an'i Nenitoa raha mbola mahaliana ny lahy. Sa ajanona amin'izay ity resaka ity fa mankarary andoha fotsiny? Hum, lazao fa tsy maninona mihitsy e. Tena mbola liana be mihitsy ary zako. Izao ary e. Fa fa iza nareo e? Dia maninona no ataonareo an'izao? Olombelona nareo raha izao fijeriko anareo izao fa tsy matotoa izany na angatra akory. Fa iza nareo e? Za ihany ity ry nenitoa a! Koloina zanak'i Rajo Vololona. An? Koloina? Aleo esoriko mihitsy ity masque manarona ny tarehako ity raha tsy mino ahy ianao e. Koloina? Zay! Hitanao tsara ve ny endriko? Efa hoe koloina ho ahy ity. Tena koloina tokoa ity. Voalazanao. Fa maninona akia ndry manao an'izao a? Dia izao koa io olona iray manao masque miaraka amin-dry io. Hay nareo ihany reto manao akanjo fotsy be sy mainty be reto? Eh! Fanontaniana tsy tokony hipetraka mihitsy izany ry ramatoa miangola tsy valahara a! Adinonao angaha ny zavatra rehetra nataonareo? Ny namonoanao ahy ka nahalasa adala ahy? Dia avy eo ianao mody fanina ohatrin'ireny tsy nanao n'inon'inona ireny akory. An! Fa angaha tadidin-dry izany? Ô ramatoa tsy valahara ity a! Heverinao fa tena tsy hiverina mihitsy mantsy ny fitadiako an! Ianao no nampalasa adala ahy, ary efa fantatro koa ny antony nanaovanao an'ireny tamiko. Vao sitrana fotsiny aho dia efa tadidiko ny nanaovanao ahy. Mifona re ahy Koloina a! Mamindrà fo amiko re e! Mifona? Ie. Tsy mamindra fo aminao izany aho e! Tsy ataoko vita moramora izany ny namonoanao sy ny vadinao ny ray aman-dreniko sy ny nanaovanareo ahy. Ah! Koloina, Fangako. Efa ela anie fantatro ny marina rehetra e! Nareo no namono an'i dada sy neny. Nareo koa no nandatsa-baratra fa tsy nahavoa. Enao no nahalasa adala. Izany rehetra izany no mahatonga manao an'izao anareo. Koloina, mifona akia izay fa diso tamin-dry a. Tsisy hoe efa hoe tsisy mamindra fo aminao izany eo. Enao no vonoinay voalohany dia avy eo ny vadinao. Any ankoatra any nareo manohy fifankatiavanareo e. Oka akia. Ee, ary ela be izany fa tonga dia vonoy any io ry Toky ho faty a. Oka e. Dia avy eo aho mody fatory sy dio atsy amin'itsy douche itsy. Amin'izay manko mba tsisy haharaka hoe za ihany ny ao ambadik'izao zavatra izao. Tonga dia lero amin'iny antsy iny lesy ho faty a! Zay mihitsy lesy a! Sûr mihitsiny! Vita izay ny valifaty voalohany. Mbola ho avy eo ny manaraka. Eh! Ary fatory amin'izay aloha fa tsy haingana elah! Viva Radio nanolotra ho anao teo Be Mistery. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Rakoto, Faly. Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Soafaniry. Ary i Fiffi. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Be Mistery, fizarana faharoa, tantara notontosain'i Maningotra.